Raha tsapanao fa nisy namosavy ianao an, dia avereno miaraka amiko ity vavaka ity. Ambarako fa voaaro aho. Ambarako fa tsy manan-kery amiko, tsy mahavita n'inon'inona amiko ny ody. N'iza n'iza manafika ny fiainako dia tsy mahomby amin'ny anaran'i Jesosy. Izay mangady lavaka hianjerako, izy ihany no hilatsaka ao amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy ho tafalatsaka amin'ny fandrika izay navelatra eo anoloako aho, fa mahomby aho amin'izay rehetra atao. Ambarako fa tsy manan-kery amiko ny herin'ny maizina. Izay zana-tsipìka rehetra tsy hita maso nalefa mba handravana ahy sy ny ankohonako dia tsy manan-kery fa may amin'ny anaran'i Jesosy. Ambarako fa ny afon'Andriamanitra mianjera amin'ny toerana stratejika an'i Satana sy ny fahavalo. Ambarako fa amiko ny tanan'Andriamanitra. Voaaro aho. Tsisy afaka mahazo ahy. Ny Baiboly milaza ny mitoetra eo amin'ny fierena izay amin'ny Avo Indrindra dia monina eo ambanin'ny aloky ny Tsitoha. Mialoka eo ambany aloky ny Tsitoha aho, ka ny fiadiana voaforona rehetra amelezana ahy dia tsisy ambinina ary ny lela rehetra izay miady amiko dia ho reseko lahatra. Arovan'Andriamanitra aho ary ny ràn'i Jesosy Kristy miaro ahy. Amen.